Misy tsingofo nataondreo e! Reto raha be fara tegna misy misy tao mondrifa ah! Ianareo mampiongana anazy. Za koa tegna marigny 3 jours fa nodiniko aketo ela moa za handeha za tsy mandigny mihitsy be lalagna tô. Anah mandraiky ny seky anao e. Ndrefa de ino ma isehako tô le zay tegna ifampisikosehako ny anahy tô tsary miseky tantinety ny andro naviako teto. Za mitana mizesta be akegny tsary miseky. Ino ma lenzety zany? Raha fangalan-jaza tembody regny. Tena tsary miseky. Eh, hitako ino zany mbo hitanà manintsy atao io mbo hitanà mihitsy atao. Mais mbola kosira reo zany e. Mbola kosiran'olo ambadika iny zany zareo iny avy tanàna lava. Maty zalahy niany e. Efa tsara anao. Tsy efa vita, vita e. Mbola tsy vita sy tao mamaritsy ngôfo nanazy mangala baraka zaho. Maritsy ngôfo to. Iznao no. Tody magnaninginigny ave mondriky eo. Ary ino mpandaborogno anao io? Maimbo lakosira, maimbo tsikobogno. Azovy. Tsy haiko tany misy tsikobogno mantsigny zany e. Mantsigny tsikobogno. Fa fara maregnesana zany. Karaha kifatin'ny kalalao. Aza magnano zany anao e, mindrifo. Tsikobogno nanino? Anah tsikobogno zany ary tegna mantsigny. Anah moa tsy andeha handro. Ah tsy handro mangala tsingofo-nao. Anah nda mahandro e. Tsy tiako zalahy raha magnano io e. Parizy ao. Midrifa ndraiky. Ave nantantarako raha baka na misy Andraso nama. malôha e. Pare oe. Mbola tsy ve mbo hitanà tsingofo na mikôkôkogno aby eto na tsary manasa lôha i na baka mbo makôtako ana i. Anà misaiky fa mana tsary manasa lôha zany. Zany kony izy io e. Za aminà to fa makomansy ketraka antsika tô andeha hody antsohihy agny. Mamporo. I anao niany tsy hindoa. Mamporonkôtitro antsoin'ny tsikobogno zany e. Eh za moa tena misy akeny ndraiky raha tsisy vavarano anaovana misy tsikobogno zany. Zany kony rano andehanan'ny tsikobogno zany tsao tsy hainao e, rano. Ya pare oe. Pare. Tsingofona mbola maro be mbola ake fô. Alagna amy tagnana fô ke. Alagna amy tagnana, ya no lako amy tagnana basa no. Mondrifa baka na mo afara tagna misy misy tô. Izy zalahy. Ino mampandabahorogna azy fa tsy ho tiako izy niany. Anao na mihaigny tsara be mipodiko magnaigny. Azonao fa fikainana. Quoi? Mais mbola kosirina amy tsikobogno karaha fatin'ny papango koa ndraiky e. Taiko matana papango zany. Zay e, pare oe. Ehe, ndraiky farany e. Ananiako ndry masaka fa ke za tsy hagnano tô. Eh matana tsikobogno tsikobogno ô. Ya. Tsikobogno zany tsy tantanety magnaty rano. Ary za na tana mantsy. Ao. Tsikobogno tsikobogno. Mbô nantsy tsikobogno na tsy nanagna zany ankilanahy. Ananda miseky anao e. Izy tô mba managnino? Oho, nahimbo paraky gasy.